Tsy ny fampitomboana isa ny solombavam-bahoaka no vaholana mpandroso ny firenena. Fa ny fandraisana andraikitra mipaka amin'ny vahoaka malagasy ho nambaran'i Prince Ramanantsoavina Androany na koa fantatriny maro amin'ny anarana hoe posy. Raha ny nambarany dia anisan'ny olana matetika misy eto amintsika hatramin'izay ny fandraisana andraikitra diso izay tsy mamaly ny filan'ny mponina fa mitanila ataony ireo solombavam-bahoaka sasany any ka diso fanantenana ireo mponina izay nividy azy. Nanao daholo ny teo aloha. Tsy nisy tsy nanao izany, samy nandrainay ndraiky ny mpandrify anazy fa hoe mipakanakaina amin'izy ilay andraikitra aloha ny raisina. Misy aho a tsy maintsy nipaka tany amin'ny tsy maintsy nijery ny tombontsoany antokony isy anazy aloha izy voalohany, izay vao ny tombontsoan'ny vahoaka. Dia nainy sasany tombontsoan'ny tenany aloha, izay vao ny tombontsoan'ny vahoaka. Dia ny sasany tena hoe ny vahoaka mifidy anazy fotsiny ihany sy ny mpiray antokona mpiray fikambana anany fotsiny ihany tena nijery ny vahoaka izy fa izay fa ny sasany a nataony akilabao satria tsy miaraka aminy fa ho anahy ny anahy ny fotokevitro dia ny vahoaka ny voalohany a dia ny vahoaka no mila ny fototry ny olana mantsy eto ny fototry ny olana tsy mampandroso dia tsy avany fotony le problema no jerena fa chapotena avy aty ambony dia izay ny antony nanaovako an'ilay izy hoe izaho efa mpifanerasera amin'olona isan'andro amina toerana maro a dia hitako hoe ohatra izao izany ny fomba hitondrana anazy a avy any amin'ny vahoaka no miainga dia eo no sady mamaha olana ianao no manantona vahoaka no mijery sahady hoe ahoana ny fomba madiana an'ity olalana ho an'ny tombontsoandreto vahoaka reto. Anisan'ny fototra iray tsy mampandroso ny firenena ihany koa ho nambarany ny tsy fisian'ny fitsinjaram-pahefana izay vohizina foana nefa tsy hitanterahana. Manoloana izany dia lasa miraviravy tanana ny vahoaka tsy samandray andraikitra nefa raha ny nambarany dia ny fampandrosoana ny firenena dia miainga amin'ny fandraisana andraikitra ataony vahoaka malagasy. Ny tena olana tsy mampandroso antsika ne dia ny fifangongon'ny fahefana fivangongon'ny fahefana anatina toerana iray e izany hoe misy tsy miparitaka la fahefana tsy miparitaka araka ny tokony ho izy la fahefana. Ny président bokotany tsy manana ny tena fahefany hitondra n'la fampandrosoana eo amin'ny fokotany. Ny be ny tanàna na olom-boafidim-bahoaka ary tsy dia tena manana an'izay fahefana izay loatra indrindra moa fa hoe tsy miaraka amin'ny fitondram-panjakana. Izay ny tena fototry ny olana ataoko hoe global izay général fa rehefa detaena la fototry ilay olana dia tena miverina any amin'ilay hoe la sotoavina mihitsy ny lasa simba dia lasa hoe raha mivarotra telefoninako ka netiny asako a dia lasa hivarotra telefonina daholo ny rehetrarehetra tsy voavoy intsony hoe tsika afaka mamboly tsika afaka manodina vokatra tsika afaka manao zavatra hafa tsy misy orientation intsony izany la vahoaka fa lasa mifanaraka amin'ny tanjozotra makary dia mifanaraka amin'ny tanjozotra makary izay la fototry ilay olana satria maninona la fivangongony la fahefana la tsy miparitaka dia tsy hitan'la vahoaka intsony la atao nefa ny tena fototra ny fampandrosoana tsy ny fitondram-panjakana fa ny vahoaka izay le tsy mampandroso tsika nametsiny foana ny fitondram-panjakana ary rehefa tsika vahoaka mihitsy tsy mandray andraikitra tsy miraina tsy miavana tsy misy fampandrosoana azotsika antenainy eto satria olona ray a miampy olona telopolo miampy an'ireo taleta le isan-karazany ireo tsy avita fampandrosoana fa isika vahoaka eny fotony mihitsy no mila mihetsika sy mampiseho hoe ampandroso dia izay io vao mandroso. Nilaza ny andray anjara amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka moa ny tenany ho fandraisana andraikitra eto amin'ny firenena.